Septième e. Tantara mitohy, nosoratan'i Manda Aloka Fanahy. Hovelomin'i Christophe Rabearimanana, Meva, tapa-porohana. Miaraka amin'i Nirina sy Sylvia Randrianatoandro. Mandray feo, Hérode Razafindrazaka. Mandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Manatontosa, tapa-porohana. Rova! Rova! Tonga ve ny koky e? Avy aty ny malalako. Ao moa ty mba mokao kely am-blamosiko eo fa eh! Mangidihidy be mihitsy a! Malalako a, malalako. Tss! Za ndray aloha dia tsy mahakoatra an'io zala e! Sendreo ty very vao nataoko avy tany an-tsena. Hay! Fa tsy hitanao nga za ty e! Feonao aho dia lalovanao fotsiny eto ve e? Hay ve se kely miantso ahy e! Ahoana akia izay e? Ao moa mba aoka kely akia amin'ny lamosika fa ao moa akia vetivety malala a! Ao an-tegna moa olo a! Ao! Ao amin'ny ato amin'ny faritra alaiko ato! Aza tsaroavanao mandinika ny tananao indray ry Ezekiel ity fa tsy. Aleo ny angamba i Bera no antsoiko hikoatra an'i Sekely ka a! Tsy indroa ny lohako tsara tarehy ity ko. Bera a! Bera a! Fa angaha tsy ao Bera e? Ka tsy ao izy ireo fa lasa nilalao any Avaratsena any e! Fely koa ve? Fely! Aa! Lasa any koa izy e! Tezitezitra indray se kely a! Ao fa hakako taolan-katsaka vetivety a! Zany a! Tray! Malandilandy anie izany tananao mikasika azy izany malala e! Ao eo aloha hakako taolan-katsaka vetivety e! Efa miketrombelona toa ireny inona ireny ilay raibe dolo. Mitsangana daholo ny volon-koditro rehefa mikasika ahy izy. Tsy mba mitovy laharana amin'ny dadako akory fa amin'ny dadabeako mihitsy aza angamba. Za aloha tsy manam-pitiavana an'io fa ny vola sy ny harena no nanintona ahy taminy e. Aa! Mba tena ela kosa kely zany tany an! Aa! Ty dia okôry amin'ity aloha fa andeha hiditra any an-trano aho e! Aa! Inona re ty atambiny eto ikala fa mety be ty ato an-trano e! Rasinoro a! Rasinoro ô! Etsy kely hoe ianao o! Loza fa tena tsikariny ilay rojo volamena vao novidiako teo. Za indray aloha dia tsy hiteny aminy eo mihitsy hoe 1.500 no nividianako an'ity e! Aoka fa hanaovako lainga masina rangahy io a! Ahoana izay Doro? Ahoana? Manatona hoe ianao aty Noro? Ahoana hoa? Tony ve tsy tena lafo be e? Aza mora taitra moa e! Ankoso-bolamena io fa tsy tena volamena akory. Toy ny tena izy mihitsy ilay izy ko! Ohatrinona vidin'ity akia? Eeh, 20 ariary monja! Baraka maty aho ry razako any am-pasana e! Tokony 3000 ariary anie tony sekely e! Ay, sekely koa! Io vatosoa io kosa anie no tena nahalafolafo kely azy e! Rasoa, marina tsy ilay nalafo loatra kosa ange izany e! Mora akia io malala! Tsara kosa ity izy akia a! Mora tokoa izy izany aloha e! Milamina iny. Ary aloha hialy eto amin'izay dia hikotsam-bava fa aty amiko daholo ny taim-parato e! Verasipely a! Verasipely! Ahoana tompoko? Ohatry fa lasa aiza Fely teo Vera a! Lasa niaraka an'i dadabe any izy ry neny a! An? Lasa aiza hono? Humm, tsy haiko fa tsy niteny ry zareo. Humm, ary aiza moa ny satroko be ry io e! Andro mamay be io dia tsy manao satroka! Dia aza milalao eny amin'ny hainandro koa fa sao harary an-doha indray. Eny tompoko. Tsy ilain'i Neny indray izany za a! Aleo rehefa tonga Fely sy dadabe anareo e! Ndehana aloha milalao dia avy eo misakafo. Andeha isika telo mianaka avy eo. Mba bedeso aloha za ry Neny a! Aa, fa bedesina ahoana? Amin'izay za mba mitomaniko. Tsy azoko koa nareo. Ka zay sy Fela ange ry Neny mandevona valala dia tsy mety latsa-dranomaso mihitsy za e! Dia fely foana no mandresy. Hay ve. Neny mantsy a, rehefa mibedy dia sady mikapoka dia amin'izay za a, mbô mitomany. Dia za mpandresy. Ka ny fibedesana anie ry Bera ka tsy ataotao foana ohatr'izany e! Rehefa misy tsy mety ataonao ihany aho vao afaka mibedy anao. Ka fely ange ry neny tena mahay mitomany be mihitsy e! Resiny foana aho. Fa angaha koa moa voatery tsy maintsy alevina izany valala izany e? Ie, ka izay tsinona efa hianatra rahampitso ko. Hum, avia ary aty raha mitady ranomaso e! Fa tsy kapohan'i neny marary be a! Ao fa tsy kapohako izany elah e! Esory fotsiny ny hoditr'ireto tongolo ireto raha tiana hipatrapatraka ny ranomaso. Dia avy eo potipoteho. Angaha ny tongolo mampirotsa-dranomaso ry Neny? Andramo aloha e! Ary ataoko fanao izany ry Neny raha marina a! Fa ahoana? Ka lasa mifely foana ny quatre quatre crème-ko fa izy foana no mandresy. Mifaninana mitomany izany nareo? Ie, nefa ange ry Neny tena tiako be mihitsy le quatre-quatre crème banana e! De de le quatre-quatre crème citron sy quatre-quatre choco miam vao nivoaka koa tena humm tena tiako be mihitsiny. Hay ve le biscuit roa be crème be reny mihitsy zany e! Ie, sady matsiro sy mampilendalenda be mihitsy an! Humm! Ah, mandeha hanaingana ary misasa tanana dia esory ny hoditr'ireo kitongolo ireo an! Dia sady mba manampy an'i Neny koa elah amin'izay. Otry! Fa andeha ho aiza nareo telo mianaka izany? Angaha mbola tsy arak'i dadabe ny vaovao? Aha! Fa misy inona ry Bera? Tena marina tsy miainga ohatran'ny andeha hivavaka mihitsy nareo izany a! Hitan'i dadabe e! Misy mi misy vahiny ho avy izany hono. Ato an-trano ve ry ty? Poika! Tsy ato an-trano ka! Eto Tsimahafotsy. Vazaha be hono izany a! Ie, dia tandremo indray mipelipelika eo ry Fely a! Ko, ko, za ve zany tsy mahazo manao tantara? Mahazo milalao tantara vato foana ndry e! Fa tsy izao aloha, rehefa avy any. Robe fotsy iny anaovan-dry iny dia mila mitandrina tsara. Dadabe ô, dadabe! Ahoana ry Fely a? Jereo nge ny akanjonay tsara be e! De, de, de jereo koa ny katikaty choco miam anay. Ny ahy koa raha vao novidiany ity pataloha ity ko de ny ahy ndray a katikaty crème citron jereo ange e! Oy! Mbola ny namony tsara dadabe ô! Eh, samy 200 ariary ny vidin'ny katikaty iray crème anareo. Sady samy tsiro vaovao be ko. Mitovy vidy ihany koa nge ny ny pataloha sy ny akanjonareo e. Ny anah ny tsara ko misy sary voninkazo kely ny akanjoko. Ontso, ny ahy moa ny tsara ry dadabe ô. Eny e, samy tsara be daholo ireny. Eh Fely sy Bera a! Impiry moa nareo tenenina fa i Dada io fa tsy dadabe zany? Dadanay ara mety mivaro-kena ko. Dia, dia, dia dadanay izao an, mety, mety mitondra sarety, mitondra zezika angambany izy izay an. Tsy hividianan'i dadabe kiraro sy akanjo intsony ne nareo raha vao tsy antsoinareo hoe dada izy e. Eh! Ko dadabe nge ry neny efa fotsy volo e. Sady tsy izany ihany an, fa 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 mitondra tehina koa sady efa manjoko. Dia izy konko an, efa banga be nifiny sady. Shh, mangina daholo. Shh. Andeha aloha izay ry se a. Izany ve? Ela be angaha nareo any akia e? Ie, tsy misakafo atoandro eo izay an. Izany e. Ary f'angaha hoa dadabe tsy hiaraka aminay e? Hita hoa. Alaina ny tehan'i dadabe e. Ie, ho aiza indray moa ndry iny ry Fely? Koa haka ny tehan'i dadabe aho fa hiaraka amintsika izy ko. Miverena aty. Tsy mandeha any izany io fa mijanona. Ay. Izao no ataonao ry Rainibedoro an. Ampirimo aloha io trano mikorontana be io. Eny akia. Rehefa avy eo dia maka rano amin'ny seau kely an, fa tsisy rano mihitsy ao. Vita izay dia mitsipotsipona kitay kely aloha an. Tsisy hataina mihitsy koa ange tsika ao e. Izay vao manokim-bary. Dia, dia inona izany izao ny ataon'i Dadabe loaka? Hamono akoho izao i Dadabe io. Tsy misy an'izany fa ravimbomanga tsy atsinanantrano alaina akanjo. Dia ndao handeha amin'izay ry Fely sy Bera a. Hono ary Noro? Hum? Ary iza akia izany sy no tonga eto Ambatolampy tsy mahafotsy izany a? Marina raha misy resaka resahan'izy mianadahy afa-tsy izany ao alatrano ao nanomboka omaly iny. Hay ve, i Angilang ny anarany. Ah! Langilangy! Ha, tena mitsetsina zezi-pahatra iray gony angamba ny sofinao ity ry Doroka a! Mba sokiro tsara, i Angilangy no izy fa tsy izany langilanginao izany. Eh, aleo any izany fa aza dia masiaka izay kely e. Ah, ka ianao mandreraka. Efa sofin'antitra ange ny mihaino anao ry malala e. Tsy hitanao izany? Ianao ihany dia efa mahatsapa tena hoe efa antitra. Fa sao a! Sofiko fotsiny no teneniko dia zay. Fa tsy za manontolo ange aky e. Fa efa manomboka lalitalovana ihany tokoa ange aho a e. Fa hono a, inona ny ataon'izany sinoa lahy izany aty? Fa nga tsy efa hiadana mihitsy ary se a! Tsy mila miakatra amin'ny Behoririka sy Analakely intsony rehefa etsy tsena. Hivarotra kiraro sy akanjo lamaody no tena anton-diany. Nanokatra tsena ao Avaradozoro ao e! Aleo aloha andrapahana paraky kely. Mitonitony ihany ianao Rainibedoro a! Hay, fa maninona tokoa moa aho raha mitady asa ry se a? Amin'izay dia tsy lany amin'ny lamaody ny volan'ny se kely fa ze karama azoko no ividianako azy. Mety ho izany masina a! Ee, sady reto harembeko reto ange ky malala mety hanam-pahalaniana ihany e! Ka mila mitsitsitsy tsika. Humm, zay izany no mahatonga anao milonjehitra sahala amin'inona rehefa mba mamoaka vola misimisy hividianana fihaingoana a! Ee, ka tsy mety mihitsy ange izany harena tobatobaina izany ry kely e! Na fony mbola fahavelon'ny maso vadiko aza dia tsy misy navelako nigalabona tato izany na izy na ny zanakay. Hein? Ary andeha ho aiza hoa ianao ity e? Amin'izato kavina jejo alohan'ny tompony sy marina tsy kiraro mininginingina avo be toy iny. Andeha hiantsena aho e. Hiantsena ve dia manao an'iny e? Any aho dia hitady asa raha mahita. Hay! Eh! Dia mba hitondray paraky tsy miziva roa fonosana any aho retaka. Efa fongana tsy misy intsony mantsy ny ato anaty batera parakoky atiko no. Kely blitsa kely ny masony a. Iza moa ny anarany ry mama? Yang e! Yang hono. Shh! Fa nareo anie tsy tokony miresaka be momba azy e! Indrindra fa rehefa eo dadabe. Koa mbô hafa koa nge le izy ry mamy e! Vazaha le izy a! Fa, fa mahay miteny gasy ohatrantsika mahitsiny. Ka efa 5 taona teto Madagasikara hono iziko. Efa ela ihany izany a! Hum. Mamy ô! Fa, fa maninona hoa no kentsokentsona be izy rehefa miteny e? Hita hoa ko. Berthe dia mahita lazaina mihitsy. Tena marina ange zany lazain'i Bery zany ry mamy e. Ohatran'ireny le voan'ny sery ireny le vazaha be. Hita hoa ko. Efa omaly izy ny voan'ny sery a, dia mbola tsetsitra be mihitsy ny orony androany. Zao ny izy ry Zmainata a. Ireny no antsoina hoe sinoa. Avy any Sina ireny no mipetraka. Dia tsy voan'ny sery izany izy an. Fa te, fa tena efa ohatr'izany mihitsy ry zareo rehefa miteny e. Azon'i Felix be ry izany. Hay ve e! Ie, dia izao koa an. Fotsifotsy be mahitsy ny vatany. Oay, efa hito eto ny trano. Mbola tsy lany ihany ve ny katikaty crème nareo mianadahy ry Felix be ra? Mbola tsy lany ry Neny a! Efa laniko daholo nenah le le biscuit misy crème reny. Sady tena tiako be mahitsy izy teo satria sady nihinana an'le katikaty crème banana teo aho dia nihinana katikaty crème citron fa le nohaniko farany teo a. Tena tiako be mihitsy le katikaty choco miam. Ka tena mora le izy satria 200 ariary monja ny iray. Ah! Nenah nefa mbola tsy laniko ny katikaty choco miam sy crème citron. Ny ahy ty katikaty crème banana ty omeko an'i dadabeko sady tena tiany io ah. Aza miteniteny foana ery Bera a! Reny ary izao afenina aminy. Etsy amin'ny bozaka etsy mipetraka dia kesokesoy haingana sao hitany eo. Eto ve? Eo e! Ny ahy mbola be dia be. Jeren'i Fela ange a! Be. Vera, za moa mbô eo e. Ah! Fa inona no ataon'ireto eto? Hay ve se ihany e? Se koa dia manaitra a! Iny e dadabe. Ornoro a! Inona indray ity manontany lany vola amin'ny tsy misy antony ity? Midongy aminay indray angaha se kely e! Tsy efa. Hay intony ihany aloha e! Sao ritraina alohan'ny antitra eo. Kosa mba mbola anisan'ny tanora ihany no andaharan'ny tenako. Mba mihomehy hono ity izy. Toa ilay vavahadin'ny gara ny paoziny amin'izato nify tokana eto anoloana. Fa bizana nareo da a! Ie. Andao amin'izay ary tsika andeha hody e! Ndao ary e! Nao afaka afaka manampy mivarotra eto varotra eto kalama kalama. Tsy maninona tompoko. Mety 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 aminao tsara a. Eny tompoko, mety amiko tsara mihitsy. Antsoy Yang, Yang. I Yang no iantsoako anao? Eh, Yang, Yang fotsiny mety. Ah, tsy manahirana anao ve izany? Tsy maninona, mety, mety, mety be. Hmm, ah, dia inona moa izany no ataoko ato an-tsena ato? Ah, mivarotra, mivarotra, mivarotra entana. Anao mahay mamaky teny, mahay manoratra tsara an? Ie tompoko, mahay tsara mihitsy an! Tsara, tsara be. Mety ianao madama manolotra entana, ny entana lafo, raisina an-tsoratra, mety. Ah, tena mety mihitsy ramose Yang a! Tsara, tsy ramose za, tsy ramose, Yang, Yang, ampy, Yang. Mahafinaritra be ianao Yang a! Naleo gasy gasy manaja olona be e! Manao tompoko tompoko madama ramose e! Tena manaja. Tena marina mihitsy izany Yang a! Anao Noro sa Yang? Lefa tsika lefa client tompoko. Madama, ramose, tsika manaja client. Mety mihitsy ny manaja client ry Yang a! Otrina, otrina kalama, otrina kalamanao ato? Miasa manampy, otrina? Tsy maninona fa ze foinao omena ahy ry Yang a! Tsy mety, tsy mety, anao mila, mila miteny vola kalama. Ataovy mitovy amin'ny karamanay manetsa isan'andro any ambanivohitra ary e! Kalama, kalama maninona? Manetsa, mamboly vary eny an-tanimbary izany. Man, manetsa, manetsa, ohatrino kalama manetsa? 4000 isan'andro. 4000, andraso, andraso, 20 000 francs. Ie, zay, 20 000 francs. Mety, mety anao miasa zao sa lapitso tianao? Ahoana tsara hoy ianao? Mety anao miasa zao sa lapitso tianao? Ay, miasa miditra miasa ato? Miasa eto. Ah, ahoana re izany e? Mbola andeha hijery hira gasy aho anio hariva. Aleo rapitso. Tsy manena. Lapitso, lapitso izany. Dia inona izany no ataontsika kilalao? Mety daholo izay ataontsika ry Fely a! Sa za mahita hevitra? Hoy ahoana hoy sisy Bela? Ataontsika hamadika an'ilay angidina sy valala nalevintsika omaly e! Oa! Mety izany! Ndao ary e! Fa taiza moa ilay izy no nalevintsika? Atsy ambadiky ny trano. Fely sy Bera a! Fely sy Bera ô! Avia aty amin'i mama daholo, haingana, haingana, tiana ianareo! Ah! Fa inona ry kely no mahafaly havanjy anao toy io ah? Marina tsy mbola tafiditra ao vavahady akory ianao dia mitsinjatsinjaka ohatran'ny machine. Ka tafita ny sambo ry Doro ah! Ahoana ry mama? Reto ho'a ny anareo dia mandehana milalao ihany. Oay e! Kat-kat choco miam sy kat-kat crème citron. Faly be zahay. Ie, tena izy mihitsy. Le biscuit roa be crème vaovao be tena ankafiziko mihitsy. Reto ny kat-kat choco miam sy kat-kat crème citron an'i Fely an! Dia reto indray an, ny kat-kat choco miam sy kat-kat crème citron an'i Bera. Eh! Inona no tokony atao rankizy rehefa misy manome zavatra? Misaotra tompoko. Ary mandehana amin'izay milalao e. Ie mama. Bera ndao. Ndao ary ko. Eh, aza milalao eny amin'ny hainandro an. Eny amin'ny alokaloka milalao. Ie tompoko. Noro a. Hono aky. Tsy azoko ange e. Fa tafita ahoana ny sambo? Nahita asa aho e! Sady tonga dia ao amin'ilay tena ilavako azy. Aky va re? Fa aiza aloha le tsy misy nasiako ny vimbilon-driko e? Ny ankizy mantsy toa efa samy nahazo ny azy daholo ka. Ny ahy kosa ohatran'ny tsy asianao resaka. Oay! Hay tokoa moa ianao nanafatra mpaharaky. Adinonao ka? Eh, tena tsy nisy niditra tamin'ny lohako re ry Doro a. Eh, ty misy 200 dia mandehana mividy kat-kat choco miam etsy amin'ny Zafy e. Tsy aleon'i Doro ve mihinana biscuit roa be crème toy izay mpaharaky e. Hum, ty moa raiso ry Doro fa reraka ny tanako a. Za nge maika hahandro sakafo fa atoandro ny andro e. Hum, midongy indray nga se kely. Ty re raiso dia mandehana fidio fa hoentinay mandeha mijery iraka sera hariva e. Tena marina ve zany Rasinoro a? Oviana indray moa za mba nandainga tamin'i se kely e? Ho eto aty ary ko. Eh, eh. Mba ampio ty helinao fa manakona ny olona ao aoriana ry Noro a. Ianao kosa izany? Ekitako. Ry zareo aza tsy miteny dia ianao indray no mimenomenona eo. Ka marina ange izay nolazaiko izany e. Jereo ange raha tsy miavaka raha samy ny olona mijery hira gasy eto ianao e. Marina tsy ohatran'ireny mpanjaka vavy ireny mihitsy ity fitafinao ko. Izay mihitsy ilay tsy tiako mitondra anao mandehandeha aty ry Doro a. Maninona ka? Mimenomenona ohatran'ny loha tapaka fa tsy ny hira gasy no jerena. Eh, ka marina izany ko. Ny olona ihany koa ange ka mitovy amiko daholo izao ny fijeriny e. Maninona? Aty aminao daholo ny masony ko. Ok izay ka. Izao no teneniko anao a. Mandehana mody rehefa tsy hijery. Oay! Mahay mandihy be ilay tovovavy ry mama a! Jeren'i mama ange e! Tssy fa esorina tao inona iny satroka iny ry Bera a! Andro mamay be io! Ka, ka mianatra ny ataony ary mama a! Jereo mama ange aho fa mahay e. Eh, mipetraha tsara fa hitsingidina any ambany any ange lahy io e. Tena tsy azoko ny aiko ry Noro ka. Marina tsy aleo aloha dia hody ka. Mandehana raha hody koa. Iza no manakana? Ka le fanalahidin'ny trano ange mbola any aminao e. Za koa hiaraka amin'i dadabe hody mama a. Za koa andeha. Fa inona daholo ireto mahazo anareo ireto e? Andao daholo andeha hody raha izany. Iza irery no avelanareo eo? Oh, tsara, tsara be mandrendre toerana ambanivohitra a. Tiako, tsara be mihitsy. Ie, tena mbola tsara mihitsy aloha aty e. Sady mbola madio sady tsara rivotra. Zay, tsara rivotra, tsara rivotra be e. Tsika mitsangatsangana rehefa tsy miasa. Mety, mety ny olo. Mety mihitsy ka, tsy misy olana. Tsara be, mety. Tsy manahirana vadinao? Tsy maninona izany ka, sady za ange tsy mbola manambady e. Marina? Anao tsy mbola manambady ny olo? Hum, tsy mbola manambady aho. Ka mandainga a! Christine nilaza manambady anao n'olo. Hay Christine no nilaza an'izany e! Mbola tsy manambady izany aho a! Za avy any amin'ny dadabeako mipetraka ko. Ah, anao mahafinaritra a! Saliaka, be resaka. Misaotra Young a! Ianao koa tsotra be. Bedy, bedy ve za mandalo, mandalo aminareo? Bedy, bedy dadabe e! Aa, tsy maninona izany iziko. Tongava any aminay raha te ho any e! Ha, Rapitso, andeha e! Andeha aminareo za. Ah, Rapitso? Rapitso. Tsy mety? Ah, mety ka, tsy maninona. Alaiko any am-piasana i Young rapitso izany. Tsara, mety. Ry Noro a! Alefaso andeha hody any amin'izay io sinoa io ka! Alina ange ny andro e! Ka izay andro alina izay mihitsy anie no tena olana e! Fa ahoana ry Noro a? Ka matahotra hono izy andeha hody amiko. Ka ateriko ve izy izany sa? Fa aterin'i se ahoana koa e! Se kely ary andro atoandro be nanahary mbola mitondra tehana mandeha. Koa andro alina io ve tsy hitrosotrosona any? Tsy azoko mihitsy androany tontolo izay mametraka fanontaniana aminao aho. Eh, dia fanontaniana foana no avalinao ahy. Mitongitongy indray se kely izany an. Ah, dia ahoana izany ny atao amin'io amin'izao andro alina izao ka? Ah, fa hono ary Noro a. Angaha moa io izany izao mety mihinana vary sosoa miaraka amin'ny eh, ravimbomanga sy pajy? Ahoana moa izy no tsy hihinana rehefa izay no misy ry Doro a? Eh, izany eo ihany fa ahoana moa ndra izany ny fandriana hatoriana io? Eh, sa manaiky hampatoriana amin'ny ladina tsy etsy amin'ny gorodona? Andray kosa izany ataon'i se kely e! Patron-ko any am-piasana anie io e! Izany ve dia fanajana azy? Ah, ka tsy hitako izay hevitra Rasinoro ka! Inona no tianao atao izany e? Andao aloha ho any avara-patana hisakafo an, dia rehefa avy eo isika mandamina fandriana toriana. Andao ary ko. Dia, dia, dia izany no nahatonga ny saka sy ny voalavo tsy ninamana intsony. Izany mihitsy. Hatray, ary fa maninona hoa Feliny tsy miteny mihitsy e? Sa tianao ilay angano notantarain'i Dadabe teo? Tsy tiako. Hatray. Ikotofetsy sy Maka ihany ry Dadabe no tena tian'i Fely a! Boky, koratr'drano foana aho. Dre, fa inona ary no tian'i Fely e? Hitako sady hain'i Dadabe daholo anie izay e! Ze angano tenenin-dry eo. Angano inona re izany e? Ahoana? Hum, ataovy angano momba an'Andriamanitra indray ary e! Fely a! Tsy angano ange izany fa tena misy mihitsy izany Andriamanitra izany e! Hum, dia aiza izany izy izao raha tena misy ka? Dia, dia mba manahoana tokoa ny paoziny ry Dadabe a? Be volombava be ve? Ah, zao rankizy a! Ie. Andriamanitra tsy mbola nisy nahita an'izany mihitsy. Eto amintsika eto amorom-patana eto izao, misy azy eto, fa tsy hitantsika izy. Dia, dia tsy miteny koa ve izy? Ah, miteny izy ka! Fa ao am-pontsika ao izy no mibitsibitsika. Andriamanitra moa mahay fahagagana koa ry dadabe ô! Ee, marina mihitsy izany lazain'i se izany ry Bera kely a! Mahay fahagagana Andriamanitra. Dia hoe ohatran'ny hoe ahoana izany ry dadabe? Ohatra hoe Hein? mampahiratra ny jamba, mampalady ny marenina, manasitrana ny marary re ry Fely a! Dia, dia dadabe ô! Ahoana? Le, le sinoa kely maso taty an-trano iny koa Mahay fahagagana be. Hatray! Tsisy olona mahay fahagagana izany kala kely ty a! Raha tsy hoe mompera nga na pasitera ka. Mipoaka le sinoa iny ary mahay. Tsy misy an'izany ry Fely a! Hitako. Andriamanitra ihany no mahay fahagagana ko. Efa hoe mahay izy hoa. Ka lazao ary hoe Inona ny fahagagana nataon'le faty tsy nohino tamin'i Fely? Zao an! Tena mahay maminany be mihitsiny izy. Hoe ahoana? Tsy mba nisy niteny zany izy a! De tonga de katikati choco miam sy citron tiana sy bera nefa tonga de fantany de de nitondrany an'le izy zay tamin'izy nakaty maly. Dray! Tena marina izany ry dadabe a! Hum, dia konga zay ihany. Dray, fa mbola misy inona koa ry Fely a? Zao, tamaly hariva a, tany tamle handeha hatory iny, dia teo ampovoan'i sy Mamy za sy Bera no natory. Ka nefany a, Nony maraina ny andro hozy izy dadabe e! Hum! Lasa tany amin'ny sisin-drindrina izay sibera fa lasa izy indray no teo ampovoaninay sy Mamy. O Ranoro a! Rasinoro a! Tsy rariny intsony kosa izao a! Reo zanakao mianadahy reo aza efa noleferiko dia mbola ampianao indray. Sady amin'izay indray tsy teratany malagasy ty rainy. Izay anie tsy hijanona ato aminao foana Radoro e. Ahoana? Rehefa teraka soamatsara aho dia handeha izahay efa mianaka. Ay! Handeha nareo? Tsapako loatra ny hadisoako Rainibedoro a! Ary tsy miandry ho roahanao akory aho fa mahatsapa tena ny handeha avy hatrany. Tsy nampoiziko izao mihitsy no niafarantsika Rasinoro a! Tsy vokatry ny fitiavana ny niarahako taminao Rainibedoro a! Tsy lainganao. Sodokan'ny harena fotsiny aho dia niditra. Eny e! Efa tsy nihetsika azy izany. Iza tokoa no mbola hiaraka amiko am-pitiavana amin'izao taonako izao? Tanala very sampy ity ry Doro a! Ny manova no mety aminao e! Eh! Hanova dia ho sendra toa anao indray ve? Aa! Ampy izay! Ny atahorako aza pozina kokoa noho ianao ko. Fa, fa maninona hoa ny kibon'i mama no mibotsina be ry Fela a? Sa marary? Tsy haiko tsara k'lou fa dadabe niteny hoe zandrintsika hono ny ao. Ary sao dia mba voky katikaty chocomiam sy katikaty crème citron ary izy iny ry Fely a! Asa a! Lasa mahery mihinana be an'ireny ange izy tato ho ato izay e! Omaly izao a! Efa telo paquet be mihitsy ny laniny. Sady katikaty chocomiam sy katikaty crème citron mihitsiny. Dia mbola nisy katikaty crème banana be dia be koa. Humm. Dia an'i mama izany ireo fonona biscuit be crème be ireo? Ie, an'azy mihitsiny ireo. Hay! Mety tia biscuit be crème ohatrantsika koa ngambany le zandrintsika e! Ary nankaiza moa dadabe teo e? Humm, tsy haiko. Tena lasa kamo tantara angano mihitsiny ange dadabe iny ry Fely e! Shh! Andao kivarivary indray ny atao rehefa tsy eo dadabe e! Mety mihitsy izany. Ndao ary e! Dia izao, elah maka laoka dia za maka rano k'lou. Felsibera ô! Ô ry Felsibera a! Hum! Za fa miantso mama ry Bera a! Dia ahoana? Hum! Za kamo andeha ho any ka! Za koa ary kamo be ko! Sady mama ange lasa mikapoka be antsika e! Dia ahoana anefa zao tsika raha bedy aty? Sh! Ataovy rangahy kivarivary fa tsy bedy izany ah! Felsibera, hay ve nareo ato avaratrano ato dia tsy mamaly ahy e! Avelanareo mikatatata fotsiny ny vavako! Inona ity? Efa mianatra maditra sahady mantsy a! Fonjay, fonjay mama. Mama ô fona ho ahy zahay. Aza atao fanao tsony zao fa maratrako nareo a! Andao hody daholo. Tena tsy aty amin'ny tsenany aty Behoririka ihany koa i Anga. Dia vitan'i Anga ve ny nanary ahy e? Nefa ny zanany dia tena zanany tokoa ity ato an-kiboko ity. Herinandro izay no tsy naharenesam-baovao. Herinandro ihany koa no tsy nisokatra intsony ilay tsenanay atsy Avarajozoro. Tsy haiko na marina na diso fa nisy niteny tamiko ny mpiasa tao hoe lasa nody any an-tanindrazana izy. Izay aza no vao eto no raisina. Rainibedoro niova tanteraka, tsy sariaka amiko intsony izy. Tsy nisy intsony ny sangisangy sy hanihany fanaonay. Niova ho nifandongolongo izany ao an-trano. Aiza ny tany hisy ahy raha vao teraka eo? Hataoko aiza koa Fely sy Bera mianadahy? Ah, very tety Behoririka tety fotsiny ny fotoanako anio fa tsy nahita an'i Yang a. Nisy sinoa nitovy be taminy hitako fa tsy izy. Ah, aleo andeha hody any amin-drain'i Bedoro fa hariva sahady ity ny andro ka. Ah! Fa inona ity mampitsikitsiky an'i Doro? Efa ela mantsy tsy nisy tsikitsiky toy izao tato an-trano tato. Rasinoro a! Rasinoro a! Ahoana Rainibedoro a? Sambatra ihany aho any toloran'ny vintananao ty e! Fanambinana tsisy ohatr'izany. Avo ny lanitra ka tsy takatra. Fa inona no nataoko mody sy rainao eo ahy e? Fatratra mihitsy hoa. Nahazoako tombony be nge ny rojon'i Sekely e! Fa ahoana ry Sekely? Fanambinana hoa tsy mihoatra an'izany fa. Laviko 60 ariary tsy nisy latsaka le rojon'ny sekely novidiana 30 ariary iny. Aa! Humm! Tsy mino sekely e! Reto amiko reto mihitsy ange ny vola e! Loza! Jereo! Isao ange e! 60 ariary be tsy misy latsaka io! Tsisy latsaka io na 100 monja aza! Reto! Mialà ianao Radoro a! Kay! Fa maninona no ronjoronjona ohatr'izao? Marina tsy saika tatazan'ito latabatra ito mihitsy ny lohako. Nidiran-doza an'ity anti-doza mitonatona-paty ity aho fa rojo novidiako 501 tapitrisa ka namidiny 60 ariary monja. Avereno kely hoe raha sinoro. 501 tapitrisa ho aho nividianako an'iny. 501 tapitrisa ahoana ry kala mavesa-pototsofiny ity a? Tsy akoso-bolamena izany iny fa tena volamena e. Dia tena vatosoa koa izany iny e. Vatosoa lafo vidy iny ry Doro a. Izay vao mazava amiko fa hay ny fahananao lainga sy fitaka tato ako no. Marina izany lazaiko izany ry Doro a. Lafo vidy be iny rojo iny. Mpanefy firavaka tena mahay ny nanao an'iny. 2 tapitrisa ny tombany. Hay tsy vitan'ny mamelon-jana-baratra ato izany fa mbola tobatobaina amin'ny haingo sy firavaka ary fitafiana manara-damaody koa ny volako. Ka ry Sekely a! Sekely, Sekely foana. Sekely amin'inona e? Marina tsy raha ny sitrapoko dia izay rako amin'ity tehany ity eo an-tampon-dohanao. Ka re a! Saingy noho ianao vehivavy sady mitondra vohoka dia tsy hanao an'izany aho. Raha ny tiako koa izao dia roahako izao dia izao miala amin'ity trano ity nareo fa noho izaho efa nanaiky ny hitazona anao mandra-pahateraka aho dia izany ny antony handeferako. Oa iza za e? Ankizy ry Fely aloha mbola malemilemy izy fa aza atao toy izany. Kelikely ny ny tanany e, dia ny masony koa kely. Humm. Eh, arabaina Rasinoro fa nomen'Andriamanitry ny fara. Misaotra Rainibedoro a. Tsy ho voavaliko ny soa nataonao anay efa mianaka kely. Na dia fantatrao aza fa tsy zanakao ity zazakely ity dia nanampy tamin'ny fikarakarana ianao. Eh, tsisy isaoranao Ranoro a. He, tsy vitako ihany ange ny nataoko taminareo e. Ahoana? Mahazo nono ihany ve ity zazakely ity? Ie, mahazo nono tsara izy ka. Ehe, dia iza izao no nataon-droky anarana izy ity? Ehe, mbola tsy manan-kevitra ny amin'izany mihitsy aho ry Doro a! Fa nahoana ka? Zanakao ange io e! Ary aza ny rainy mitsoaka didy any amin'ny tanindrazany re no andrasany e! Eny re ry Doro a! Raha azonao a! Tonga dia efa fantatro ny tohiny fa aza tohizana intsony Rainibe Doro a! Voafapana aho dia andeha izay efa mianaka. Hajaiko ny fifanarahantsika fa aza matahotra ianao. Mama a! Mama o! Ahoana akia ry Fety? Noana be a! Eh, mbola tsy masaka ny sakafo ry izy mianadahy. Hum, fa ao ambony fandriako ao re ry Fely misy katikaty choco miam sy crème citron dia izay ho haninareo mianadahy. Fa le katikaty banana aleo mba ho anah ihany a! Fa dadabe marina ho any tsy mihina-paraky tsony e! Lasa katikaty crème banana sy crème citron foana no hitako ho an'i dadabe e! Eh, ka matsiro noho ny paraky le biscuit anakiroa be crème-ko. De adinoko hatramin'ny paraky fihinako hatrizay. Dadabe mampime. Ahoana ry Noro a! Ela izany a! Izao indray ve vao mba mandalo aty aminay e? Mitanin'andro ve ry Doro a? Ee! Angaha hita fa dia tsy afaka mandeha lavitra intsony e! Fa hono hoa salama ve ny taiza ry Noro a? Eh, salama fa farofy lava e. Mety nalahelo anao angamba. Ah, tsy izany ka. Zanaka sinoa io dia mbola mizatra toe-tany aty angamba ko. Eh, miala tsiny fa Tsy mba afaka nitsidika anareo akory aho ko. Tsy misy tsininao izany ry Doro a! Fantatro fa tena te handeha ho any aminay ianao saingy tsy afaka mandeha lavitra loatra intsony. Izany mihitsy mantsy oa! Dia sady mety saro-piaro be aminao ihany koa ketaka zanakao a! Jereo anie ny masony tsy efa ho folo mitazana antsika miresaka eto. Mipetraka ao mihitsy izany ry zareo? Ee, ee, nifindra ao amin'ny efitra atsimo izy sy ny vady aman-janany. Hum, izany tediaviny hoe hafindra tany aminy tany hono kino tsy nanaiky aho. Marina kosa ny azoko. Ataon'ny zanakao ahoana moa ny hanary anao amin'izao fahanteranao izao? Ary hono Ranoro, aiza tokoa izy mianadahy izay e? I Fely sy Bera ve? Mianatra ireny e. Hay kosa, tsara izany. Eh, Noro a! Ndreto misy quatre quatre socomium sy crème citron mba omena azy mianadahy any e. Misaotra. Reto ve tsy ho laniko aty ry Doro a? Andray! Za anie reny hitanao ratsiana quatre quatre chocomiam sy crème citron reny e. Na dia efa teraka aza le zanako dia mbola tsy afaka ihany aho. Humm, hafa ihany hoa tony biscuit anakiroa be crème tony. Tena tsara. Soa aloha fa 200 ariary dia efa mahazo azy e. Na izany aza, aza hohanina kosa fa azo mianadahy reny e. Eh, tena malahelo azy mianadahy zany. Mba eto mandeha mankaty moa izy ireny rehefa tsy mianatra mitsidika an'i dadabeny e. Eh, zany moa Ranoro a. Aleo fa ho entiko aty ry zareo rehefa malalaka e. Mbola mitongy amiko foana se kely izany an. Midongy angaha sekely? Nosoratan'i Manda Aloka Fanahy. Novelomin'i Christophe Rabearimanana, Meva, tapa-porohana. Niaraka tamin'i Nirina, Sylvia Randrianatoandro. Nandray feo, Heroda Razafindrazaka. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Nanatontosa, tapa-porohana.